antsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo indray amin'ity maraina vaovao ny lahady 20 Desambra taona 2024 ity. Misaotra ny tompo fa tarihan'ny tompo no entin'ny tompo ho tonga eto amin'ity toerana ity tsika. Saorana ny Andriamanitra izay tantana antsika anomboka tany amin'ny 2 Janoary 2024 namakivaky ireo andro maro afaka nandingana ireo herinandro ny fandimby, afaka nisedra ihany koa ireo volana miisa 12 izay farana afaka 2 andro 3 andro. Isaorana ny Andriamanitra. Betsaka ny ady nolalovanao, betsaka ny olana izay nifanehitra taminao, tao ny aretina, tao ny tsifisina, tao ihany koa ny ady mivantana tamin'ny Satana no ny fahasoavan'ny tompo anefa arapainay ianao tonga amin'ity androany ity ary mendrika isaotra ny tompontsika noho ny amin'izany. Aleluia. Ny bokin'ny Salamo 100 dia miresaka ny 1 ka hatramin'ny 5 amin'ny anaran'ny tompo. Mioby ho an Jehova ry tany rehetra, manompo an Jehova amin'ny fifaliana, mankanesa eo anatrehiny amin'ny firana. Oko fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra, izy nanao antsika fa tsy isika, olony isika sady ondry fiandriny. Midiry eo mivavadiny amin'ny fisaorana, reo kianjany amin'ny fiderana. Misaora azy, mankalaza ny anarany, fa tsara Jehova mandrakizay ny famindrampony ary maharitra amin'ny taranaka rehetra ny fahamarinany. Aleluia. Ny Salamo 80 andininy voalohany. Mira firambo vao an Jehova, fifananao zava mahagaga izy. Ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina no nahazony fandresena. Tena zavatra lehibe mihitsy le hoe misaotra n'Andriamanitra, midera n'Andriamanitra. Ary ho amin'izay no hitarihana antsika amin'ity alahady maraina ity. Tiako ny milaza ety am-panomboana hoe misy zavatra irinao avy amin'Andriamanitra, misy zavatra nandrasanao avy amin'Andriamanitra, misy etaeta izay noentinao teo anatrehany, mbola tsy tanteraka, mbola tsy niraisinao, mbola tsy azonao. Misy zavatra tiany ny tompo ataonao mialohan'ny hanomezanao izany androany. Ary tadidio tsara fa ity zavatra anankiray ianarantsika ity dia hiantoka ny fandraisanao, ny fahazonao, ny fanirianao, ny etaetanao avy amin'Andriamanitra. Ny zava-miafina sy ny asa arobidin'ny fiderana an'Andriamanitra. Lava be moa izy ity fa
eo amin'ny fizarana anakiroa na anankitelo eo ihany no horaisitsika amin'ity maraina ity. Voalohany amin'izany dia ianarantsika aloha ny hoe famaritana ny atao hoe fiderana. Ao amin'ny fizarana faharoa, ireo toromarika ara-baiboly mahakasika ny fiderana. Amin'ny fizarana fahatelo raha ampy ny fotoana dia resakitsika ny amin'ny hoe ireo zava-dehibe nanamarika ny fiderana. Tahin'ny tompony eny tsirairay avy. Raha mba mety aloha amin'ity androany ity, tiako mba hamoaka telefônina daholo ny rehetra, aiza daholo ny telefônina antsika menakavy, mba havoaka kely hoe ne azafady indrindra ho voninahitry ny tompo. Zay tsy nitondra tsy maninona, isorany ianao zay tsy nitondra, zay nitondra mba havoaka kely, azafady. Dia mba vonoina le izy azafady na atao silencieux amin'ilay fomba mangina na fomba miovitrovotra farafaratsiny mba hifatohantsika ao anatin'ny fanompoana. Azafady tompoko. Maniry mba tsisy telefônina mikirindrina mihitsy ao anaty toriteny, dia mba ho ataontsika fanao zay manomboka androany. Fa tsy hoe mandeha ny toriteny dia misy connexion hafa miditra, dia Andriamanitra zay tia apirotsaka, ampisosa connexion haut débit tondra fitahina ho anao dia lasa voahelingelina, voasembatsembana. Dia raina ny tompo fa tsara izy. Famaritana ny atao hoe fiderana. Ao amin'ny fanomponana sy ny fanarahana ny tompo, ny fiderana dia tontolo iray midadasika izay natokana ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra manokana ary ho azy ireriany. Ifamenono reto zavatra vitsivitsy lazaina manaraka ireto. Anankiray, misy ny atao hoe fanandratana. Andriamanitra no asandratra. Andriamanitra no akarina, ampakarana ny voninahitra, fanomezam-boninahitra rehetra rehetra. Salamo 7:7, ny 15, dia misy teny miresaka hoe manandrata ny Jehovah Andriamanitsika ianareo ka miankofa eo amin'ny fitoeran-tongony fa masina izy. Atao amin'ny Salamo 30 dia hitatsika ny resahan'i Davida, 1:1, manomeza ny Jehovah ary mahery, manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehovah. Salamo 30, 1:1, anandratra anao aho Jehovah, fa nanintona niakatra ianao, ka tsy nataonao ho fifalian'ny fahavaloko aho. Salamo 9:20, 2:20, Andriamanitra ianao ka hideranao aho, Andriamanitra ianao ka anandratra anao aho. Fanandratana. Aza teny mihitsy. Rehefa miditra eo mikanja amin'ny fiderana ianao, tafiditra amin'ilay tontolo anankiray atao hoe fiderana ianao, ataovy lahara-pahamehana mihitsy ny fanandratana an'Andriamanitra. Asandrato ny tompo ary.
faharoa misy koa le atao hoe fankalazana an'Andriamanitra. Salamo fahafito andininy 17 dia zao no resahan'ny baiboly ao anatin'izany andininy izany. Salamo fahafito andininy 17. Iteran'i Jehova araka ny fahamarinany aho, ankalaza ny anaran'i Jehova avo indrindra. Salamo fahasivy andininy 2. Ho faly sy ho ravoravo aminao aho, ankalaza ny anaranao aho, ry avo indrindra aho. Raha mitoy mamaky ianao ny Salamo 20 andininy 7. Salamo 430 andininy 7. Salamo 9 andininy 2. Ary toy izay koa ao amin'ny 20 andininy 230, ny andininy 7. Ny Salamo 7 andininy 30 sy ireo andininy be dia be tsy ho voatanisa dia miresaka ary mitona avokoa izy ireny ny aminy atao hoe fankalazana an'Andriamanitra. Andao mba hianarantsika izany. Rehefa midery ianao kendreo foana ny atratra ilay tanjona sy target dia ny ankalaza an'Andriamanitra. Amen. Ka na mihiry ianao, na manao aleloia ianao, na mitehaka ianao, dia aza tiny mankalaza anao ao Andriamanitra. Anakiraiky io dia misy le atao hoe fiankohofana. Io fiankohofana io tsy amin'ny anjely, tsy sanatria amin'ny sampy, tsy sanatria amin'olombelona, fa amin'Andriamanitra. Apokalipsy 4 andininy 10. Apokalipsy 5 andininy 4. Apokalipsy 1 andininy 9. dia hitatsika ny loholona 420 ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Izy ireo dia voalaza an'ireo andininy anankitelo mifanesa mivaketsika nytonontsika ireo fa niankohaka tamin'izay velona tamin'ilay Andriamanitra, ary dia zao teo anatrehany seza fendrianana no niankohofana izy ireo. Apokalipsy 7 andininy 1 andinga vaketsika misy zavatra hafa zay tsara marihana. Apokalipsy 7 andininy 1. Ary ny anjely rehetra nitsangana manodidina ny seza fendrianana mba amin'ny loholona sy ny biby 4 dia niankohaka teo anoloan'ny seza fiandrianana izy ireo ka nivavaka tamin'Andriamanitra. Jereo tsara, misy entité anankitelo reto. Ray ny anjely rehetra, roa ny loholona 420, fatelo misy ireo créature anankefatra nanodidina ny seza fendrianana. Fizy telo tota ireo dia samy ankohaka avokoa teo anatrehan'Andriamanitra. Rehefa midera raha sy anabavy, aza diny mihitsy kendreo zay ahafahanao tena miankohaka tanteraka eo anatrehan'Andriamanitra. Taditsika ny olon-kendry rehefa tonga tamin'ny Betlehema tamin'ny fotoana naterahany Jesosy, rehefa tena lokalize tanteraka, zany hoe hita ilay toerana nisy an'ilay zaza, dia nahita maso izy ireo
ny fanatrika. Inona ny nataony? Matotoko faharoa andiny raika amby folo. Ny ankohaka teo anatrehan'i Jesosy zaza ireo olon-kendry avy any Atsinanana. Misy fotoana ahitana olona midera, saingy fiderana tsy tonga lafatra, fiderana tsy ilay andrasan'Andriamanitra, fiderana tsy araka ny tokony ho izy, satria tsy ao le fiankohofana, tsy ampy le fiankohofana. Raha lasy anabavy mianatra tsika amin'ity maraina ity, manomboko izao, rehefa midera ianao, asa diny mihitsy ny miankohaka eo anatrehan'ilay Andriamanitra ao. Amen. Ity fiankohofana ity, marina fa eo ilay fiankohofana ara-baky teny, izay tena hoe milofika, manetry tena, ary indrindra miondrika amin'ny fahalebiazan'Andriamanitra. Fa anankiray le fotsika mihitsy, le saitsika mihitsy ao amin'ity fiankohofana ity, dia misy lay anankiray izay tsy azo sarana aminy, dia ny fanetretena. Miety isika midera mba hisandratan'Andriamanitra. Tsy ny tenantsika no aseho, tsy mihira aho mba ho hitan'ny olona, tsy mitendry aho mba ho derain'ny olona, tsy midera aho mba ho ankalazain'ny olona, tsy manao fiankohofana aho mba azoko voninahitra ho an'ny tenako, tsia, fa manao zany aho satria mendrika an'ilay Andriamanitra izany, ka ataoko tsinitsinina ny tenako. Zay no nahatonga ny Davida rehefa midera dia tena tamin'ny fony manontolo. Marina hoe nietsika Davida, nitsinjaka izy, fa jereo tsara, maiza mandray sy misitona lesona, ilay izy nataony tamin'ny fony rehetra mihitsy. Zay ny tena zava-dehibe, ary nahatonga azy namaly any Mikala manao hoe mbola hivazina misimisy kokoa azaho noho ny amin'ny Andriamanitra izay nifidy ato eo anatrehany rainao. Mendrika ho derain'Andriamanitra noho izany, rehefa midera ianao, ataovy tsinitsinina ny tenanao, dia omeo voninahitra Andriamanitra. Zay ny tsy mampahomby an'le hoe manaja tena rehefa manao aleloia. Ataovy sinobinoby ihany le aleloia, aleloia. Amin'ny zavatra rehetra mila fiankohofana, tsy ampy indraindray fiankohofana. Zany mahatonga ny famangin'Andriamanitra tsy tena midina, zany mahatonga ny herin'Andriamanitra tsy tena miatsika, zany mahatonga ny sombitsombiny sy ampahapahany amin'ny fahasoavana izay tokony hidina. Fa manomboko izao, ovay le fomba fidera, oka tena isy fiankohofana, dia ho hitanao izay zavatra tsy tsapanao hatramin'izay, anomboka ho tsapanao indray zany. Izay zavatra tsy mbola niraisinao, dia ho raisinao avy amin'Andriamanitra izany. Amen. Zay ny ampirisihana antsika hoe rehefa mitehaka dia oka tena hitehaka. Hafahafa be le hoe mitehaka dia tsy misy feo. Dia eritrereto ange hoe misy ray alina olona tsika ohatra atao am-piangonana, dia samy mitehaka ohatr'izay daholo, dia misy zava-banina ve sa tsisy? Tsisy, satria tehaka tsy misy feo dia tsy mety. Raha lasy anabavy miankohofy eo anatrehan'ilay Andriamanitra lehibe. Ao anatin'ny fiderana misy ny atao hoe fitsaoana. Asa atao mitsaoka,
fanakaiky amin'ilay fiankofana mitsaoka lioka 420 teo amin'ny tendrombohitra ho alivo reo mpianatra zay nomeny Jesosy nametrahan'ilay afatra mialohan'ny andehanany dia inona no nitranga rehefa avy eo nitsaoka izy ireo rehefa midera mahaiza mitsaoka. Alleluia. Tiany anankiray farany rehefa midera dia misy koa le atao hoe mioby ho an'Andriamanitra. Inona no atao anatin'izany? Manao fiobiana ho an'Andriamanitra. Ny feo ny tena miasa eo, mioby. Ao anatin'ny fiobiana sady misy feo, misy fifaliana. Salamo 7:7 zao nresahany ty andininy anankiray zay ato amin'ny bokin'ny Salamo ity. Salamo 7:7 mity afatanana ry firenena rehetra, miobio an'Andriamanitra amin'ny feom-pandresena. Salamo 8:9 Mosesy Arona teo mpisorony ary 8:9 miobio anatrehan'i Jehovah mpanjaka amin'ny trompetra sy ny fitsofana ny anjo mara. Tena ilaina mioby amin'ny aleloia ary. Aleo mba hiteny koa tsika androany hoe hosana isa 2-3 averiny indray mandeha dia miverina amin'izay ny aleloia dia raina ny tao fa tsara izy. Mono ato zany mety zany atanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Isaia 13:20 zao olona noforoniko azy zao no anambara ny fiderana. Ino mono ato zany mety zany? Ho voninahitry'Andriamanitra irery andry. Rehefa midera mety ho amin'ny alalan'ny hira. Misy ilay andininy ankiray fampilaza amin'ny tononkira sy ny salamo amin'ny alalan'ny hira. Misaotra ny tompo fa etontsika dia feno mihitsy ny fandaharam-potoana. Misy fotoana anaovana hira fiderana. Rehefa mihira dia aoka tena hira, rehefa midera dia aoka tena hidera. Amen. Tany amin'ny toerana iray rehefa ao anatin'ny fotoam-piderana tsy mandihy akory izay sanatria. Tsy hoe nisy tora-jofo tena nanaka-danitra mihitsy, tsy hoe tena dia tena mitoto mihitsy ny mpampianatra sekoly alady, tsy izay. Fa le fiderana tsemboka daholy, na ny mpitarika na ny tariana hatramin'ny mpitendry zava-maneno tsemboka, sekoly alady tsemboka. Fa ahoana ka rehefa midera tena midera. Amin'ny toerana sasany dia mipastera ihany no faripeo nio fiangonana io na pasteur tsy hainao ntsony manafaka izy amin'ny pasteur dia izy amin'ny mpino, fa izy rehetra samy farifaripeo daholy. Nahoana tena midera dia raina ny tompo fa tsara izy. Fa fiderana mety amin'ny alalan'ny vavaka ihany koa. Azadiny fa misy ny vavaka fisaorana. Izay fantatry ny olona dia vavaka fangatahana, vavaka fitakiana. Fa misy ny atao hoe vavaka fisaorana, misy ny atao hoe vavaka fiderana, misy ny atao hoe vavaka fanandratana. Mety vavaka fisaorana, misy ny atao hoe vavaka fiderana, misy ny atao hoe vavaka fanandratana. Mety mbola vavaka dia midera, mankalaza, mioby, manandraka laza, mioby, manandratra.
lehibe anao tompo, trisitrisy tahaka anao tompo, mahery anao Jesosy io, velona anao Jesosy io. Halleluja! Tena ho tsapanao mihitsy fa isy anjely anodidina anao, anotrona anao ny lanitra, sesa fendrianan'Andriamanitra te hidiny ao akaikinao, ary tsy eo am-piangonana na eo atongom-pandriny no atsapanao ny tenanao, fa ho sotomin'Andriamanitra hiakatra ianao ho amin'ilay avoana feno fitahiana, feno fahasoavana, teny fankasitrahan'Andriamanitra izany. Fa ny fiderana dia mety ho amin'ny alalan'ny teny fanandratana, teny fiompiana, dia ny fanaovana halleluja. Ny hiratsika dia miteny hoe tariky ny halleluja. Izavy ny tariky ny halleluja tonga eto. Naizanaiza misy anao dia mitenena hoe halleluja, halleluja. Misy olona rehefa miteny vao misokatra ny vavany dia teny maloto, teny mamoa fady, teny tsy fampiseho masoandro, ozina. Vao misokatra ny vavany dia indrisy teny famoiza-po. Fitsika zanak'Andriamanitra, vao misokatra io vavanao io, aoka ho boiboika fiderana. Ka raha sendra manonofy azy ianao amin'ny alina, dia manonofy tsy maintsy miteny ianao hoe halleluja, halleluja. Moa dia pasinay tany amin'ilay toerana anankiray, vao miteny hoe halleluja, tonga dia fa hoe frère zay, sœur zay, mpino zay, halleluja. Nisy nisandoka tao amin'ilay tokantrano iray, izy zao dia mba nitrerona ilay olona fa efa za ihany ty e, vao mainka namafisina niditra any satria tsy nanome mot de passe. Manomboka izao, oka tena ho tariky ny halleluja ianao. Datsika hiditra amin'ilay fizarana faharoa, toromarika ara-baiboly mahakasika ny fiderana. Ndesika afatsika ny bokin'ny Salamo 7:100, andininy fahaefatra ambenimpolo. Mianatra moa tsika, tsy maintsy mitsipona, mijery, mandray ireo andininy soratra masina be dia be tsy hifankahitana ato amin'ny baiboly. Salamo 7:100, andininy 4:100. Impito isan'andro no hiterako anao noho ny fitsaranao marina. Tiako ty teny ty, impito isan'andro. Indraindray ny fantatry ny olona dia impiry isan'andro ianao mihinan-kanina. Misy mihinan-kanina 5 isan'andro. Petit déjeuner, goûter leraleran'ny amin'ny 10, sakafo atoandro malany 2 plat izy, goûter harivariva indray any amin'ny amin'ny 3, fanodiminy amin'izay sakafo hariva izy. Misy indray dia hainy mihitsy ny fandaharam-potoanany. Impiry isan'andro ianao no mikitika telefona, fa tsy tadidiko tsony. Misy indray dia mahatadidy, impiry isan'andro ianao no misotro rano, fa eto ny mpanao salamo dia niteny impito isan'andro no niterany an'Andriamanitra. Mba impiry isan'andro re ianao manao halleluja mba impiry isan'andro re ianao mihira fiderana mba impiry isan'andro re ianao mioby sy midera manandratra ny anaran'Andriamanitra andao mba ho tratrariny ity fahatsapana ity, dia mba ho takaritsika ity, dia apetrao fanamby miteran'Andriamanitra impito isan'andro, ho hitanao isy vokatra tsara ho anao zany. Halleluja. Zao koa faharoa, rovina ny tokony hideran'Andriamanitra amin'ny fotoana mahakivikivy, tadikivy, mila hiraviravy tanana, mila ho ketraka. Tsy lana fa misy fotoana tena handalovana n'izany zavatra zany.
rehefa be loatra ny ady, rehefa tena sesimototra ny fanafiana ataon'ny fahavalo, reraka tatokivy mila iraviravo tanana. Zao nolazainy Davida salamo 2:7 andininy fahadimy andininy fahasivy, nahoana mitanondrika ianao ry fanahiko, nahoana mitoloko ato anatiko ianao, manantenan'Andriamanitra fa mbola idera azy ihany ianao. Rehefa mitady ho kivy iny ianao, tady ho ketraka mitady hitanondrika, témoin mirehitra zay fa efa tokony hideran'Andriamanitra ianao zay. Misy iratsika tena mifanandrify amin'ny vanim-potoana rehetra, nahoana aho no kivy raha misy raona, dia tena mifanandrify mihitsy. Rehefa mitady ho kivy ianao, inona ny vahaolana zany? Tsy mimonomonina, tsy mitabataba, tsy manome tsiny. Mirao satria nitsitsina aza, sina aleloia mafy be amin'izay. Hitanao fa na tsisy zava-maneno ary mahafinaritra be le izy, satria le fonao mihitsy nosolazeny le hira fiderana. Fa fadio monmonina mitabataba, aiza moa ny olona mba andray valim-bavaka ko, aiza moko loza ny ary présidence pasteur Toky manao an'izao sy zao fotsiny, aza mba atao an'izany. Rehefa mitady ho kivy ianao rahalahy, mira fiderana, asa mamoy fo, asa kivy, asa mivary lavo. Raha vao mihiry ianao mandositro devoly io, raha vao mihiry ianao mahery ndray ny fonao. Fahatelo, mila midera amin'ny fotoana rehetra tsika. Salamo 4:30 andininy voalohany, mahafinaritra be ty teny anankiray ty. Isaotran'i Jehovah lalandava aho, hoe mbavako mandrakariva ny fiderana azy. Alleluia. Tsy misy hoe fotoana manokana amin'ny fiderana, tsia. Misy rehefa misy événement ihany zay vao mba malala midera, dikan'izay zany dia Noely ihany, fankalazana ny nahaterahan'ny-mpamonjy ihany, zay ve vao tokony hidera? Tsy mety zany. Fa amin'ny fotoana rehetra, naiza misy anao, dia raha ho Andriamanitra. Alleluia. Eny anaty bus, eny an-tsena, eny an'arabe, eny ambony trottoir, ao atokantrano, any anatin'ny lanonam-pianakaviana, anaiza na amin'ny andro na amin'ny alina, ao ka hoe ao ambavanao mandrakariva fiderana an'Andriamanitra. Faefatra, rehefa misy asa lehibe ataon'Andriamanitra, aza dia mientanentana fotsiny, fa mba mahaiza midera an'Andriamanitra. Exodosy 5:12, rehefa tafita ny ranomasina mena ny zanak'Israely, i Miriama dia nitarika ny vehivavy, dia nidera, nankalaza, nanome voninahitra an'Andriamanitra. Alleluia. Isy olona anaovan'ny tompo zava-dehibe mialohan'ny faranany ty taona ty, dia asa tiny midera an'Andriamanitra e. Afa-panadinana ianao mideran'Andriamanitra, tafavoaka tao anaty concours ianao mideran'Andriamanitra, nandray valim-bavaka ianao mideran'Andriamanitra, sitrany ianao mideran'Andriamanitra, ny asa mahagaga nataon'ny tompo teo amin'ny fiainanao mideran'Andriamanitra. Fahadimy, amin'ny fotoana mahafaly, Jakoba 5:13, misy faly vao aminareo, izy hira fiderana. Misy olona rehefa faly dia mitsiky fotsiny, mirangalitika paharivony andro, paharain'ny andro,
naninona nga izy iny nahazo akanjo vaovao jereny ny paoziny efa matory amin'ny alina aleo mba tsy zay fotsiny HIRA FIDERANA faly ny foko izao faly ny foko izao anatyko Jesosy faly ny foko izao aleluia mafidiary fa enina na dia ao anaty ady azy ianao HIRA FIDERANA tantara faharotoko faharoapolo andiny roa amby roapolo tamin'ny androny Josafaty nanatrika ady teo anoloan'ny ady fa zao zay nasainy ny mpaminany nataony HIRA FIDERANA na dia ao an-trano maizina azy asan'ny apôstôly toko fahaenina amby folo Paoly sy Silasy tao an-trano maizina fa mbola ny HIRA FIDERANA ihany mbola ny HIRA FIDERANA ihany na dia vary tsisy loka aza ny eo anatrehanao ny HIRA FIDERANA ihany na dia tsisy atokona intsony aza sanatry ao an-trano mbola afaka anao aleloia ny tena zanak'Andriamanitra marina halleluia fa valo na dia anaty fahadisompana tenana azy abakoka toko fahatelo andiny fito amby folo valo amby folo na tsy hamontsina aza ny aviavy na andisy fanantenana ny oliva na isorona tsy eo ambala ny limbibiomby tsy isondro tsony ao ambala mbola ifaly amin'ny Jehova ihany aho iravoravo amin'ny Andriamanitra ny famonjena aho halleluia sanatria mainy loka ve dia iny dia tratry ny tombo-vao ny fahatezerana efa nisoloana le loka may mbola iny ihany ny rairainy ny arivan'ny 31 Desambra manao réveillon miaraka amin'ny alahelo sy ny fahadisompana tenana trondrona farako tany apefy mihitsy neny doranareo fotsiny ohatrany tsy vola ny vola mba mangina ary mama fa efa nisoloana saucisse fumenge le izy fa tsy tia lalan'izany afa ny anatrondro ny tasiny iny doranareo menakavy mba anakinan-javatra kely dia tsy mahalala zay tokony atao na dia mandisy fanantenana aza ny oliva mba lifaly amin'ny Jehova ihany ao manomboka zao naizanaiza misy anao na manahoana situation zava-mitranga asany rato avy ny anaran'Andriamanitra sokafo ny vavanao idera azy akala zao izy omevoninahitra izy aloha hitsangantsika dia anofaofa tanantsika amin'ny lanitra alleluia akatoerantsika tahiny Jesosy daholy misy devoly tena manakana ny olona tsy idera sakana ny tsy idera akombo ny sy idiny ny vavany ary misy tena tratran'izany mihitsy zay ny tsy tokony mba hanaovantsika ny mifidifidy hira io ny analoha rehefa le hira le aniny reny le afahako le mba makafy be tena lantolanto iny a tena mety amiko fa le hira le teo afakota sy ny anohy ny mpamonjy reny lohatry ny afafa amiko raha sanatria hirahiran'izao tontolo izao dia mariny zany fa rehefa mba HIRA FIDERANA navoaka tao fiangonatsika ankalazao Andriamanitra dia rao Andriamanitra alleluia dia aokinao hira roainy devoly tsy anam-pahefana anakombona amin'ny vavanao raha mangina anao dia ny vato no iantsoantso omeo toeran'Andriamanitra amin'ny fiainanao ankalazao dia rao asan'ny rato omeo voninahitra Andriamanitra alleluia andao hiepitatsika mba ahafahantsika manenjika ny fotoana amin'ny fandraisan'ilay fizarana fahatelo
Reo zava-dehibe nanamarika ny fiderana an'Andriamanitra tao amin'ny Baiboly. Salamo 2:20 andininy 7. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy ny soratra masina. Salamo 2:20 andininy 7. Kanefa masina ianao ry monina eo amin'ny fideran'Israely. Dia raha ny tompo Andriamanitra monina na koa hoe mitoetra eo amin'ny fideran'ny olona. Any an-danitra ny fonenan'Andriamanitra. Raha iavy sy manerinnerina izy ao amin'ny fanjakany mamirapiratra, fitimy mahafinaritra. Rehefa misy zanak'Andriamanitra anankiray tena midera, mankalaza, manandratra, mioby, miankohaka, mitsaoka, manandratra ny anarany, naiza izany toeran'izany, dia eo izany toeran'izany no isian'ny fanatrehany mahagaga. Mafy ny aleloia. Ka raha ny an-trano ianao no midera, hitinao an-tranonao ao ny seza fendrianan'Andriamanitra. Raha ny anaty fiara ianao no midera, anatika anao eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha eto an-tranon'Andriamanitra tsika midera, fenon'Andriamanitra ny voninahiny sy ny fanatreha ty toerana masina ity. Zay neny tsy tokony hanaovantsika tontolo fiderana e. Halleluja. Isaky manao halleluja ianao, mitsoka ny devoly, manakaiky Andriamanitra. Amen. Faharoa, fiderana. Asan'ny apôstôly 2:5 ka hatramin'ny 9:20. Paoly sy Silasy nifatotra tao an-tranomaizina. Fantatsika loatra hoe ny tanany, ny tongony samy voageja avokoa. Samy voageja. Fiinona ny nataony? Ny hira fiderana izy. Alleluja. Ny hira fiderana izy. Dia nifavaka izy. Dia zao no lazain'ny Baiboly, ny vony araka tamin'izay ny varavarana rehetra, ary ny vavoko ny fatoran'izy rehetra. Amin'ny fotoana hideranao, ny herin'Andriamanitra dia manao débloquage amin'ny fomba rehetra, ka ninninona mifatotra, ninninona mihidy isokatra zany, isokatra zany, isokatra zany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluja. Ny olanao ivao anaty fiterana, fatoranao ivao anaty fiterana. Motika ny amono, ny aringana, ny afongana tanteraka amin'ny Josafata sy ny Joda, zay no tanjon'izy ireo. Fa ny zavatra anseho, tsy nila niady akory Josafata, fiderana no natao. Tena nandeha le fiderana, tena nderana reo ny andraikitra n'izany fiderana zany. Inona no niseho? Misy andininy, amin'ny 2:20 amin'io 2:20 io hoe ka teresy izy ireo. Iza le izy ireo? Fahavalon'ny Josafata. Tianao ve andray an-tanana ny adinao Andriamanitra? Aza atao atsirambina ny fiderana, midera ny tompo. Dia andray an-tanana ny adinao izy, hampandresy anao izy. Nafiry fahavalo andidina anao, aza matahotra, tsy ho ravy anao, tsy ho potika anao, tsy ho resy anao. Andriamanitra iady ny adinao. Amen. Anjely ho niditra tsetra, ary tena tamin'ny fomba niavaka amin'ny anao midera iny
ny herin'Andriamanitra mikontrôle mifeny zavatra rehetra, mandray an-tanana ny adinao, ary na dia tsy hitany masonao azy, misy asa efa ataon'Andriamanitra ao anatin'ny hira ataonao, ao anatin'le fiderana fiankofana ataonao, misy hetsika efa ataon'Andriamanitra, ary voaporofo zany rehefa hitanao ny vokatsoa sarobidy fa indro le fahavalonao mitaraboka, le fahavalonao potika, le fahavalonao motsana, satria nahoana le fideranan'Andriamanitra tsy mampitafatoetra an'Andriamanitra izany, fa manosika azy andray an-tanana ny adinao rehetra. Mafy ny amenare. Fa ny fiderana io koa dia misy fanasitranana, misy fahagagana. Tadiditsika moa ny tantaran'ny Saoly, rehefa niala tamin'ny fanan'Andriamanitra dia nisy fanahy ratsy niditra, nampahory azy io fanahy ratsy io, fanahy ny demoni, tsy mamindra fo, tsy miandry, tena mamira viry, mampijaly, mampahory. Zany nanjohan'ny Saoly mpanjakan'ny Israely. Inona no niseho tonga tao Davida niaraka tamin'ny zava-maneno? Tena ilaitsika ny zava-maneno mafimafy ny aleloia azafady. Tena mila zava-maneno tsika, dia mila mpiteny zava-maneno koa. Aleloia. Fa zao Davida dia niavaka, satria Davida izy dia nanana an'Andriamanitra, izy dia nanana ny fanahy masina tao anatiny, izy dia natahotra an'Andriamanitra, izy dia olo-bavaka. Ny mpiteny zava-maneno mahafeno an'izany fepetra zany dia tena ho ampiasain'Andriamanitra tokoa izy. Ito ny entanao izay tena tsapanao hoe navesatra ao anaty hira fiderana, miala izany, miaisitra izany, mikoty izany, mienjery izany. Fa inona no azo? Famelombelomana. Aleluia. Fanasitranana, fahagagana. Tsy indray mandeha no nahitako an'izany, tsy indroa. Misy aretina sitrana tamin'ny fametrahan-tanana, fa sitrana tao anaty fiderana. Misy tevoly tsy nivoaka tao anaty délivrance, fa nivoaka tao anaty fiderana. Misy olana tsy nivata amin'ny alalan'ny vavaka sy ny intercession, fa niva tao anaty hira fiderana. Amen. Inona moa no nampirodana ny mandan'i Jeriko? Tsy nilefo Mosesy na nitehina teny an-tanany natondro an'i Jeriko, fa ny zanak'Israely niodidina impito, ny alohavan'ny mpisorona, ny tsoka trompetra, ny oby sy nanakora mafy. Ilay fisary an-tsaina hoe manda matevina. Dia raha ny lôzika an-javatra ve possible hoe afaka iozongozona ao anatin'izany? Fa le herin'Andriamanitra mihitsy, io mihitsy vao nitsofina ny trompetra, nanakora amin'izay vahoaka. Izy rehetra hatramin'ny sekoly alady, tanora, lehilahy lehibe, vehivavy lehibe, niarany retona, aleloia, tonga dia nirotana ny mandan'i Jeriko. Mafimafy ny aleloia re. Irotana ao anatin'izany eny amin'ny Jeriko amin'ny fiainanao rehetra. Hiala ao anatin'izany eny aretina sy ny olana mampahory anao. Ho sitrana amin'izany eny aretina rehetra eto amin'ity androany maraina ity. Mafy ny aleloia azafady. Dia raina ny tompo fa tsara izy. Ny fiderana mandrava manda, mamoaka devoly, mitondra vahaolana,
manetsika n'Andriamanitra anao fahagagana, manokatra ny lanitra, mampidina amin'ny fanahy masina. Ny fiderana, zava-tsarobidy ny fiderana. Manomboka ny roandro iengane mba samompidera avokoa ny tsirairay avy. Ka na dia tsisy fanentanana aza hoe mafimafy ny aleloia, dia automatika ny anabavy, automatika ny rahalahy rehetra. Na dia tsisy fanentanana aza hoe hiteka mafitsika, tonga dia mba automatika ny zavatra rehetra. Na dia tsisy fanentanana aza hoe anandra-tanana amin'ny lanitra itsika ao anatin'ny isanandininy, dia tonga dia mba automatika ny tsy mila entanina hoe hira mafitsika, fa tonga dia sampidera ny tsirairay avy, sampidera ny tsirairay avy. Alleluia. Fon'izay sekoly biblika teto dia misy ray mpianakaviana anankiray izay, anisan'ny mpikarakara nanakaiky amin'ny frère Daouda tamin'izany fotoana izany. Masika be io rahalahy io a, ray aman-dreny moa izy, dia fampiresaka ny samy ekôly biblika. Izy iny ve mba mihira rahalahy? Asa koa izay nalasa saina an'ilay frère anankiray. Marina iny raha mba paozin'olona midera mihitsy. Dia tsy naharitra tokoa ny tena amin'ilay resaka fa dia nalaim-panahy. Niditra amin'ny fivoriana dia nipetraka teo akaikiny aho. Tsy nandrinandro mihitsy ny saiko. Misy aleloia ty mipilipitra tao amin'ny frère Daouda sy mipandika teny, dia mba mitodika zany mijery mangata maso any aminy. Jereko tokoa izy tsy miteny mihitsy. Dia farany dia nanezaka mafy be teo akaikiny teo, vao nanao aleloia frère Daouda dia izy aleloia. Jerijereny amin'izay a. Isaka misy na dia zavatra mbola aleloia madinidinika ary ny aty a, ny anahy efa aleloia faran'izay zokiny, terihoery le toerana. Dia hozy frère Daouda hitsangantsika dia ataontsika ny hira 700 izao raha mihira. Lina indray aho hoe hira ve sa tsy hira? Tsy mihira tokoa izy. Za kosa dia nanao angotenda teo na nivalana azy. Izao raha mihira sady mitodika any aminy. Farany dia lasa izy nivoaka ny tsaitsaika nanatsa-tena. Misy tokoa ny olona dia tsy mihira mihitsy e, tsy mandray anjara mihitsy e. Roviny ianao voahitera, roviny ianao voankalaza, roviny ianao fanome voninahitra an'Andriamanitra. Mety efa nanome voninahitra ny tena ianao hatramin'izay fa tsy araka ilay tokony ho izy. Roviny ianao fa tena hanome an'ilay fiderana marina ho an'Andriamanitra araka ny maha-Andriamanitra azy. So dia mba izay no misakana n'io valim-bavaka andrasanao io. So dia izay mahatonga ny fanahy masina tsy tena ameno anao. So dia izay mahatonga ny aretinao tsy mety sitrana. So dia izay no sakana tsy vany io problemanao io. So dia izay no mampiazoazo, mampaela ny ady atenao. Amin'ity maraina ity, ndoantsika hianatra, ndo raisitsika ny lesona. Asa feperana, asa sina limity ny fiderana. Aoka tena ho ataonao tsintsinina mihitsy ny tenanao rehefa hoe hideran'Andriamanitra. Omeo ny tsara indrindra, omeo ny maizy ianao rehetra. Asany rato avy ny feonao hideran'Andriamanitra. Halleluia. Nisy le Toriteny zaraina tamintsika teto tamin'ny lakamisy tamin'ny tapabolana le hoe famaimainana. Tadidio fiderana ataoko totoy io koa anisan'ny mahatonga fototra iavin'ny famaimainana. Dia lasa maimaina ao anaty fiderana, tsy mihira tsara, tsy misokatra ny fo, miafiafy, tsy tena foy omena an'Andriamanitra. Ny tena ray manontolo ampahampahany, ampahany ao amin'ny fo, ampahany amin'ny feo, ampahany amin'ny talenta, ampahany. Tsy izany no andrasan'Andriamanitra, tsy izany no andrasan'Andriamanitra, fa le maizy ianao rehetra. Diovany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra
sainao rehetra, ny herinao rehetra. Aleloia amin'ny herinao rehetra hoe azafady. Aleloia amin'ny sainao rehetra hoe azafady. Dia tokony ohatr'izany foana, ohatr'izany foana, ohatr'izany foana. Tamin'ny toerana ray, mahafinaritra moa rehefa mivoaka kalamanjana, eny ny tena ahitana ny zavatra ataon'Andriamanitra izay nandrany tompo antsika hoe mandehana. Fa rehefa niakatra ny fiderana teo Kalamanjana, tao anaty fiderana, tao anaty fiderana, tolobatana amin'ny mpanompo sampy, ny ankohaka, nandohalika. Taona vitsy teo aoriana izy vao milaza ny zavatra hitany, zavatra tsapany. Tsy mbola nahita olona ohatr'izany aho izy hatrizay niainako. Izany olona izany ny hitanao teo akaikin'ilay pastera ny Toriteny, teo akaikin'ilay pastera nitarika HIRA FIDERANA. Olona ngeza be matahotra, izay ozy ny nahatonga ny vandravandra taty amiko izy, tezitra dia tezitra. Ny lavolefinao, ny antorakao, santraka itsony aho, ny baboka, ary dia zao ny tolobatana, le mpanompo sampy. Taiza tao anaty HIRA FIDERANA. Fotoana dia blokazy manokana ho anao ty androany maraina ity. Maniry ambany ray zavatra ianao amin'ity maraina ity, mba ho zavatra azo tsapahitanany eo amin'ny fiainanao. Valim-bavaka, fitahiny, fahasoavana, fahagagana, fanasitanana, vahaolana amin'ny anaran'i Jesosy. Aleluia. Ao ve mitendry zava-maneno efa ao ve? Aleluia. Ezaka izy ireo hanome tsara indrindra. Dia ndaoko antsika mba ezaka hanome tsara indrindra. Asasiana fiafiafiana. Tsy hoe anao adalàna sanatria, fa hitera. Hitera. Aleluia. Zay no anakipinany maso raha tsara le hira. Zay ny tena hoe amin'ny fo rehetra mihitsy no ampakarana ny feo hoan'Andriamanitra. Aleluia. Vonina venao azafady. Azonao tsara ve le zavatra tiana ho lazaina. Any an-trano ianao raha rivo atombohy fiderana. Alohan'ny atory midera. Vao maraina midera. Naiza naiza misy anao midera. Terao e. Terao azafady. Lehibe ianao, manao fahagagana ianao, tsy misy hafa toa